Ozy ary reto e, manao anareo. Aleo aloha nareo hitantarako tantara kely vetivety fa manjary lasa ohatran'ny miangona be ilay tantara. Tantara kely tao anaty avion ty an, andalana mody mankaty adiny 5 ny lalana ao ataonay manomboka eo Addis Abeba mankaty izany ny fanenako taman'olona indray. Dia izy io an, za tafapetraka ao ampovoany na seza anaky roa zany, seza telo zany izy za ao ampovoany, dia za efa tafapetraka teo dia iny misy bandy bokin'ozatra lava manga manga be sady baliaka endrika be fa tsy mitsiky mihitsiny an, mipetraka teo akaiky izy bokin'ozatra be, dia ohatran'ny voadonany kely sy ato izy, oh pardon, dia za non ça va, dia manamboatramboatra entana izy, manamboatramboatra entana izy, afaka kelikely indray voadonany indray mandeha indray, oh excusez moi, dia non non c'est rien c'est rien hozy aho. Dia rehefa jereko izy izany, dia nieritreritra kely aho, bon, il y a personne à côté donc je vais me déplacer par ici. Dia nikisaka nankao amin'ilay ankavanana izany dia navelako vide teo ilay teo ampovoany. Dia mipetraka tsy ampy angamba tokony hoe 2 segondra, iny indray nisy bandy anankiray sady bôgôsy be, boky hozatra, maranidranitra izy somary kelikelin'olona anankiray fa hitanao hoe matanjaka be. Tonga izy dia niteny malagasy, eto sezanakahy, hozy izy. Dia izy, ah! Ok oa, eo ah basy oa. Izy izany fa andeha hipetraka izy, dia hozy aho, ndao fa hifindra ketsy ampovoany ary aho. Dia hozy izy, non, non, ça va, hozy izy, afaka mijanona eto anao fa nareo sy i anankiray hozy afaka mipetraka eo foana anao fa mety foana io, hozy izy. Dia hozy aho, ah, alao aho izaho hifindra eo ampovoany. Dia nifindra teo ampovoany aho izany. Vao tafapetraka dia niresaka izy roalahy, ary amin'ny teny malagasy. Fa misy mots maromaro tsy fantatro satria zareo zany ohatra miteny zavatra any amina monde tsy fantatro loatra. Afaka elaela dia hay malagasy kay nareo dia hay malagasy zay. Dia hay ary ianao avy aiza dia mifampiresaka teo zany avy aiza avy aiza. Za samy manazava hoe za hoa nitondra an'ireto ankizy nanao robotique ireto, tsikilovina ohatrohatry zany ny ankizy eo aorianako amin'io, tsikilovina ohatran'izao dia ary toa mitondra médaille volamena daholo izy dia heno hoa mitondra médaille volamena mihitsy zay hoa avy nanao compétition tany Grèce. Ah mahafinaritra izany dia niresaka za zany manontany fa nareo avy aiza hoa zay maro be ny ato ozy izy zay an marin ah marin kay ry zareo ko hitako boky lozatra be daholo zalahy raha toa ohatran'ny olona tsy misy ketrona ny anankiray reny amin'ny tarehiny fa monde hafa mihitsy ny iainany eny an-dranomasina eny angambany dia nandeha ny resaka nandeha ny resaka fa miresaka amin'izay izay afaka kelikely toy izy fa iza ozy izy ny anaranao dia Hiantra ny anarako ah ah ozy izy le anankiray le avy ato ankavia le nandona anah hatramin'izay iny zany Hiantra. C'est pas possible ozy natao zao loha, c'est pas vrai, c'est pas vrai. Fa ahoana hoa? 20 taona zay ozy izy nieritreretako ny hoe mba hihaona aminao hatramin'izay niainako, apetako ao amin'ny tranoko ao ozy izy ny poster anao, hiranao daholo ny ato anatin'ny ny finday-ako ato. Fa tsy mba ho ampoiziko mihitsy ny hoe hipetraka eo akaikinao aho indray andro any. Hay ve hoa, dia lasan'izay ny resaka efa ankavia, ankavanana, ankavia, ankavanana, wawawawawawa, tita, tita, patati, patataka, valaka be amin'izay, dia resaka torana amin'izay, o ry reto, za io mila matory, mba hitanareo zavatra nataoko tany Athènes, asehoko kely zany le video, ah ndraiky aho, mila matory aho e, bon, hozy izy le ataoko avy, eto amin'ity sandriko ity ianao matory an, amboarina tsara ny ondana dia matory ianao, matory eo ianao an, raha mazaka anao tsara io soroko io. Ah, sao dia mba zavatra tsy mety hoa ry za mba mieritreritra. Jereko ny tanan'izy roalahy samy misy peratra daholo, ohatra tsy mety kosa angamba zany ka. Ah, tsy misy olana mihitsy zany Hanitra fa matory ianao, mendriky ny matory ianao an, ary matory à l'aise tsara mihitsy. Fa namboariny le ondana kely dia natory teo aho. Vao natory teo ry izy nareo, tonga dia ohatran'ny renoka be teo, renoka teo. Afaka kelikely amin'izay aho tafafody ozy izy ireo. Efa ndrarakivy ianao an, dia efa nesona ianao an. Dia efa nitreritrerina be tsara ry zareo moa za sady miany ihany ihany fa tena teneniko anareo fa nahafinaritra be ny nihaona tamin'ireo olona anankiroa ireo dia tena salut ry zalahy raha mahita an'ity vidéo ity nareo a efa niteny aho hoe tsy maintsy ho resahako anaty vidéo nareo dia raha izy angambany any Diego tsy haiko any Tamatave any Majunga tsy fantatro fa miparitaka kely ry zareo zany satria tonga eto an-tanindrazana fa mahafinaritra ny mihaona amin'ny Malagasy any ivelany ihany koa misy tena efa Misokatra dia misokatra ny saina satria efa nitety an'izao tontolo izao koa ireo olona ireo an. Dia izay sy izay momba an'iny tantara iny fa juste hitantarako aminareo hoe misaotra indrindra ry reto amin'ny fankasitrahana tamin'iny fazahoantsika ny medaly volamena iny an. Ary misaotra indrindra indrindra koa amin'ny firariantsoa rehetra izay ataonareo anah fa dia ny andon'ny lanitra sy ny tsiron'ny tany anie hirotsaka aminareo an. Ary dia enga anie isika mba samy hahita an'izay soa tadiavintsika tsirairay avy ka dia Hanao fety kely aho amin'ny sabotsy an, ho resahako eto hoe manakory sy manakory izany an, dia afaka mba mihaona koa tsika indraindray an, en chair et en os, ohatran'izany fa tsy hoe akory dia hoe virtuel foana fotsiny. Veloma.